Miarahabatsika iaby. Efa eo ambony io alohan'ny teny zavatra ho resako eto. De efa taperiko manomboka androany le resaka pastera ny vahaoloko sy ireo pastera mpitako fahafolikarena rehetrarehetra reo taperiko satria tsy voavaliny zareo lay fanontaniana napetrako tao tsy voavaliny zareo koa le famoasaboasako an'ilay toko sy andininy zay zareo foana nanome anazy lay toko sy andininy milaza lay fahafolikarena malaky toko 7:10 zareo foana nanome an'io de rehefa nivoaboasako tamin'zareo le izy de naseko ny valindreo fanazavako anazy de tsy voavalinareo mpivavaka rey tsisy mahavoavaly an'le fa tonga de resaka hafa mihitsy miala lavitra an'le resaka fa tsy asinonjareo resaka mihitsy le famoaboasako an'le malaky mahakasika an'le fahafolikarena ary tiako faritana eto fa zao tsy zaho akory tsy miteny mihitsy hoe tsy voasoratra ao am-baiboly ny fahafolikarena na hoe tsy azo atao ny fahafolikarena tsy niteny an'izany mihitsy za fa ny zavatra niteneniko de ny fomba hanaovana an'ilay fahafolikarena mihitsy tsy mandeha amin'ny izy fa lasa fangorona karena sy famitana zay ny zavatra niteneniko fa tsy niteny mihitsy ny za hoe tsy ao anatin'ny baiboly ny fahafolikarena za mihitsy aza nanazava an'ilay fahafolikarena fa ilay anaovan'ilay pastera n'ilay fahafolikarena mihitsy no tsy mandeha araky ny teny soratra masina sy ao araky ny sitrapon'Andriamanitra tsy voavaliny zareo pastera zareo tsisy masamby voaka mamaly anazy rehefa nivoaboasako le resaky fahafolikarena vao maiky moa reto tratsiny lavazo servo reto fa tsy mahay atsimo savaratra ratsy aleluia sy amenna reto tsisy voavaliny zareo na amin'ny komantera fa zavatra fa misy tonga amin'ny atraky personnel aza ny akamaroan'le mpivavako zany hoe ajanoko amizay zany le resaka pastera ajanoko tanteraky iny fa hiditra amy resaka artiste evangelika amizay koa za io zao eto de mitodika aminareo artiste evangelika reo satria ianareo koa de mbola azo lazaina ho namany reto pastera reto tena azo lazaina mihitsy tsy mitovy fa sahala ozy tsy tenitsika gasy zay ianareo artiste evangelika reo Rida Rasolondraibe zay Joseph Dafy zay maro rehefa indrindra rehefa malaza be mpampidibola be reo de henoy tsara za voalohany indrindra de zao Andriamanitra na Jesosy ozy nareo no nanome talenta anareo amy famoronakira ro niantso anareo ozy nareo Andriamanitra no niantso hoe mitoria filazantsara amin'ny alalan'ny hira fiderana ohatrany Rida Rasolondraibe hiran'izao tolo zao ozy fiteninareo azy hiran'izao tolo zao taloha ary pakafia Rida Rasolondraibe zany tamy fahazazana re tena zany tsara hira be na hiran'izao tolo zao tamy fotoana reny fa rehefa izy ny tena natroin'Andriamanitra hitory filazantsara amin'ny alarany hira fiderana de tao anatin'ny hira fiderana tokoa izy no nanana fitahina kokoa nahazo vola kokoa noho tamin'ny rany hiran'izao tolo zao taloha na de nalaza izy tam'ireny tsisy Rida Rasolondraibe afenotramanitra sy anina zany mihitsy hoe tian'olona fotsiny hirany tam'ireny de zay iraran'olona any anatin'ny tokantrano any fa rehefa ny hira nanao hira fiderana izy de io nalaza be napetibola be ary tena isaky ny manao de mamenokandra foana Rida Rasolondraibe nanaraka mitovy aminazy am'zany moa Joseph Dafy zany hoe Andriamanitra zany matoa nanomenareo an'io talenta io hitoriana filazantsara amin'ny alalan'ny hira de misy zavatra takian'Andriamanitra ao aminareo misy zavatra hoe tian'Andriamanitra ao atao koa ataonareo noho ny talenta hamenanareo mba nataonareo hametraka fanontaniana za
Zay mahatonga ana amin'ny teny hoe mitovy ihany nareo sy reo pasteran'ireo sy ianareo na de tsy sahala aza. Taminao vina i Ridjarasolondraibe sy ry Joseph Dafy sy ny tariny mameno Kolzoma, mameno Antsamanitra, mameno Palais des Sports, mangorona vola migonireo mba nanao asa soa, nanome nanampiny mahantra, nanao asa soa, tsy nahita zao hatramin'izay ka hatramin'izao ny zavatra ao anatin'ny Facebook-ndreo de mampiseho Kolzoma feno, terrain feno VIP prix zany mameno Facebook de fa tsy misy asa soa na ray aza pibleny Ridjarasolondraibe sy Joseph Dafy hoe iny Ridjarasolondraibe na i Joseph Dafy nanao asa soa, nanampy mahantra tary, nanome sakafo tary, ohatran'izao nanampy marary tary. Tsy misy zany ao anatin'ny Facebook fa fiainana tsara, miakanjo tsara, ohatran'olona rehetra, maneho sehatra, mahafeno sehatra, zany zavatra hitanareo. Nefa mba raiso an-tsaina ny mpihiran'izao tolo zao, lazainareo mpihiran'izao tolo zao azo lazaina gentilisa aza, mahavita manao asa soa etseroa, efa maromaro ny mpihira gentilisa hiran'izao tolo zao manao asa soa, manampy mahantra, manampy marary. Fa aiza nareo lay namen'Andriamanitra talenta, mangorona vola migony isan'andro, inona no mba retory nataonareo amin'Andriamanitra mba nanehoanareo fitiavana araky ny sitrapon'Andriamanitra. Fa lasa raisinareo amin'ny gony ny vola avy amin'ny talenta nomen'Andriamanitra nareo de publienareo guichet fermé. Fa tsy nisy asa soa na ray aza nataonareo, tsy mahita za, tena tsy mahita mihitsy. Ka zay mahatonga ana amin'ny teny mitovy ihany koa reto evangelika. Zay mahatonga hoe lasa tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra daholy ny ataon'ny kristiana gasy, ny akamaroany fa tsy ny rehetra, ny akamaroany. Ka zay mba tiako tenenina hoe misy différent be ny endrika fiainana hoentiny zay milaza ho kristiana sy ny gentilisa. Ny lazaina ho gentilisa tsy mpivavaka no manao fiainana lavitra enany fiarahamonina araky ny sitrapon'Andriamanitra toy izay na izay voalaza ho kristiana tena mifanipaka amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny fiainana andavanandro. Zay fotsiny valio fantaniko ty, angatako valinareo hoe taminao vina Ridjarasolondraibe no nanao asa soa nezinezina tao Madagasikara, ry Joseph Dafy sy nyreo mpihira evangelika malaza reo, taminao vina teneno mameno Kolzoma sy mameno Palais des Sports Ridjarasolondraibe de rofiny amin'ny gony avy any ny vola hoentiny modena Suisse. Tonga tia Joseph Dafy tonga tia Frantsa mitety région firy hipoka guichet fermé foana, rofiny vola tonga na Madagasikara, mbola tsy nahita za hoe mba ho fisaorako amin'ny tompo mba satria tompo nanome talentana hoe mba andeha hanao asa soa zao, mba orkestrany tompo andeha hanapiko mahantra. Tsy misy zany, tena tsy misy. Ka zay zany mahatonga ana amin'ny teny hoe tena misy différent lavitra be mihitsiny. Lasa mifamadika le fiainana le lazaina gentilisa no manao fiainana ohatrany hoe akaiky an'Andriamanitra sy mahay matahotra an'Andriamanitra. Fa lay lazaina kristiana tena mifanohitra am'izany, tena mifanohitra mihitsiny. Ka anjaratsika mieritreritra hoe ahoana marina tiky maha kristiana tsika gasy tiky, fa lasa fitadiavam-bola no be mibahana amy resaky kristianisme amitsika malagasy. Ka samia mieritreritra
de elako tsy neto raha ohatra hoe teneninareo ny commentaire raha fa nisy zay asa soa nataon'ireo mpira evangelika mangorona vola migonindreo hoe efa nanampy nanao asa mezinezina fanampiana mahantra tary, efa nanao asa soa ohatran'izao tary, tenenao fa so de zaho ny diso fa zaho reo tsy mbola nisavako daholo miran'ireo ao pazindreo fa tsy mitsy naharay ao fa mba mandana miran'le mpira lazaina fa gentilisa reo, maro mpira lazaina fa gentilisa zay aratsiny mpampandivody ohatran'iny hoe manao mamoa fady manao mamoa fady ray mahay manampy mahantra manatanteraka ny tenan'Andriamanitra, mahay miay ny ory manatanteraka ny tenan'Andriamanitra, fa ianao milaza zay kristianina rofinao ny vola avy amin'ny spectacle migony, tsy misy asa soa zay ankasitran'Andriamanitra na ataonao na aray maty asa de samia mieritreritra zay indray aloha ny androany. Somary ataoko fohy ty video ty fa juste fanontaniana fotsiny zay zany mba te antany atsika satria za mbola tsy naheno ary mbola tsy nahita teto amin'ny Facebook ireo fiangonana pitaky mpanangona fafolo-karena be reo ny vaony oloko ny chaîne tsy haiko ina daholo ny karazany ao reo, efa mba nisy ve ny zavatra nataon'ireo fiangonana reo pasteran'ireo fiangonana reo niantso ny mpivavaka ao am'zareo hoe ory mpivavaka ory kristianina andao ity fafolo-karenatsika ty am'ty volana ty de andao oentitsika eny amin'ny hôpitaly be felatana amin'ny hôpitaly mpanjakana raha izy hôpitaly rehetra fa be da be ny marary ao, mila vavaka, mila fanampiana arabola ka ny fafolo-karenatsika am'ty volana ty zany de atokatsika anaovatsika defia eny amin'ny hôpitaly sady hitondram-bavaka an'ireo marary tsika. Efa nisy ve zany? Za mbola tsy nahita sady mbola tsy naheno, tsy nahita teto amin'ny Facebook fa tsy haiko. Mety laza manko zareo ndray hoe nenay tsy aderadera reny efa manao asa soa, fa ina anao aderadera zany, anao défi eria amin'ny collision ma zany no aderadera amin'ny Facebook ny iPhone 14 ty tazomo ty iPhone 14 ko ty zay zany no aderadera amin'ny Facebook fa ny zavatra tsara akasitran'Andriamanitra zany tsy aderadera amin'ny Facebook fa zay le fialana fanadalana olona ataon'ireo pastera reo. Efa nisy be zany efa nanao anjany reny. Ory mpivavaka ory mpino ny fafolo-karenatsika am'ty volany ty de andao atokana anaovatsika defia am'ireo mahantra mipetrapetraka anaty tonela reny vidianatsika fitafina botifoty sakafo tsy asitsika mipetraka eny reny anaovatsika defia zany. Zany tokony zavatra ataonareo pastera fa mbola tsy nisy zany. Reo association madinidinika association azo lazaina hoe association na gentilisa no mitototo manampy an'ireny olona mitsabo reny olo mila fanampiana sy ny anina reny fa mbola tsy nahitana fiangonana lehibe reo mpanao mpangorona fafolo-karena reo ka nanao an'izany, mbola tsy nisy zany. Nanina tsy navoaka teto amin'ny Facebook zavatra tsisy dikany défi amin'ny amaroan'ny fahazahoana amaroan'olona amin'ny collision no avoaka amin'ny Facebook ny afananana iPhone 14 ny pastera no avoaka amin'ny Facebook fa raha nisy zany nanina tsy navoaka teto tam'izay satria tsy nisy de mazava ho azy am'zany fa tsy tena tsy ahariky ny sitrapon'Andriamanitra mihitsy le zavatra ataonareo fa famitana olona fanongorona karena. Zany tokony zavatra ho tsapatsika hoe rariny ve zany? Ny artiste Begamji aza ry lazaina mpampandivo te manao zavatra tsy mendrika, izy mahavita mitady an'ireny olona sahirana mila tsabona reny nefa olona gentilisa de nareo mpanompon'Andriamanitra milaza mpanompon'Andriamanitra mpitony filazantsara nefa tsy mahavita ilay asa ampanaoviny takin'Andriamanitra am'zany hoe omeo ny ory ny mahantra. Tsy nisy zany, tsy nisy zany. Fa tsy haiko nareo ngamba nahita fa za aloha tsy nahita ary tsy naheno ary tsy nahita teto amin'ny Facebook fa isaky ny satria inona ny antony? Tsy anatona an'ireny marary amin'ny hôpitaly fa reo mila manatona an'zareo ny marary hangalandreo taminy amin'ilay fafolo-karena fa raha any amin'ny hôpitaly manko de tsy hisy fafolo-karena ho azo.
Jesosy tsy mila tambiny, tsy mila tambiny na ariary amin'ny fidirana amin'ny fanjakany lanitra. Andriamanitra tsy mila tambiny na ariary amin'ny fidirana any fanjakany lanitra. Fa ianareo tompoko, na tianareo na tsy tianareo nareo mpamitaka vahoaka pitsoloky, na tianareo zany na tsy tianareo, ary tsy mifanaraka amin'ny tenin'Andriamanitra ny zavatra ataonareo rehetra. Hatramin'izay tsy nisy zany, tsy nisy mihitsy zavatra teneniko teo zany. Fa raha tena nanao défi nareo de zay no ataovy. Jesosy mbola tsy nanao défi hoe manao défi androany fa reto olona marivony maro manaraka anahy, aiza nareo le mpaniratsy refa zao. Ary le défi atao kosa mety tsy mety fa tena sira, fa mbola défi am'ireo fiangonana mitovitovy am'zareo ze tsy ampy olona zany. Aranofo be mihitsy ny pastera, tena aranofo, ary tsy fanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Zaho zany na ho tianareo eto na tsy tianareo de teneniko ny zavatra tsy mety ataonareo fa tsy rarako re olona fa tratrany lavasy vo ataonareo miaro anareo fa nareo foana nitsikitsihako eto. Zany no ataovy raha tena mpanompon'Andriamanitra, tena irak'Andriamanitra marina nareo. Manaova défi hoaito ny vola fafolo-karena ray volana miliara hanapina hamoanana an'ireo mahantra mipetraka anaty tonelina rehetra reo tsy misakafo isan'andro reo. Ataovy défi zay, ataovy défi makany amin'ny hôpitaly mitondra fanafody, lamba, fanampiana, vola, zay mila vola fitsabona, mila évacuation ameo. Zany défi tsara tokony atao zany, fa tsy défi ana telefôna iPhone 14 anao teneniny ary raha tsy olona vola samba nazo telefôna ka hoe ty tazomy ty iPhone 14 ty, tsy hainy tenena angamba tazomy kely ty telefônako ty. Fa tena misy hevitsy aranofo be mihitsy ny ao am'ilay pastera iny. Zay fotsiny fantanina petsako amitsika zay. So de zany tsy naraka, nisy ve zany sa tsy nisy zany zavatra nolazaiko teo zany hoe efa nisy défi nataondreo ve zany, efa nisy atrikasa nataondreo momba ny zavatra teneniko fetrany, fa zaho mbola tsy nahita ary mbola tsy naheno. Zay indray aloha n'androany.